Matoa izao zavatra izao vita haingana, matanjaka ekipanao président. Ary zahay matahotry fa na ino ovana, olo hagnova azy io anie tsy faly izy amy raha vitasika maro sady haingana. Zay ny tena marina. Andao isika hisofoka ao handoto rano, zay ny tena marina. Hisofoka ao amy fitondranao ao handoto rano. Ho antsika vahoakan'i Menabe, io raha io mizoalazoala vita io. Ary zaho matoky fa raha misy ny vato tsara indrindra, ny hagnome point azy ambony indrindra. Zay no soratra va hitako eo, misy soratra io, mamalia raha mahay. Miala tsiny aho. Manome toky zahay président. Raha tsara no omenao anay, Hanome raha tsara anao ahay. Ary zaho aza hoy sasany hoe, satria anao chef de région tsy hagnome, mba apetraho amizay anao fa avelao olo hagnome mba hikabaro. Kanefa anao magnontany, ino problema chef de région, ahoana ny fampianarana, fampianarana moa fa ia io. Somary niratsiratsy ny tragno teo, tsy nahamenatra anay ny résultat nay. Zaho ny tragno soa. Zaho mino fa ho lombolombolon'izao ny résultat ho avy. Ary anareo rankizy, nomena raha tsara anareo, mianara mafy, avy aminareo reo ny hisolo anay ireto rahapiso, afaka piso. Ianareo no ho mpampianatra, ianareo no manamboninahitra sy manam-pahefana ambony sahala amin'izao hitanareo eto ity, ianareo no ho minisitra rahapiso, ianareo no ho filoham-pirenena rahapiso, mianara mafy ianareo rankizy. Manontany ianao ahoana ny fiainam-bahoaka chef de région? Fiainam-bahoaka e! Satria i Madagasikara miaina ao agnatin'ny fanjakana tokana, hoentina président tokana, hoentina gouvernemanta tokana, tsy afaka hilaza ahay hoe afaka miaina manokana mihoatra ny rehetra rehetra fa miezaka ny vahoaka mba hagnamora gn'asanao Andriamatoa Président. Satria ny zavatra ilainay andavanandro, araka ny fahitako azy, miezaka ny gouvernemanta mba tsy ho banga ny zavatra ilaina andavanandro. Na aseho ny tsy fisiam-bola isan'ny tokantragno, samby mikofokofoka ny isan-tokantragno mba hahita ny hohanina, mba hahavitanana adidy amin'ny maha ray aman-dreny ny ray aman-dreny. Zany ny zavatra hitako ato. Satria sarosarotra ihany ary sarotra ho an'ny président. Raha izy président no hampiditra sakafo isan-tokantragno, ho sarotra angamba zany. Manahoana ny politika hoy ianao? Politika ho aho ho resahako kely satria magnontany anao ahoana ny politika ato? I volagniko teo, efa tsy andrinay hagnovana agnaranao, tsy andrinay. Satria ianao efa nagnome, zahay koa mba te hagnome. Nefa vanim-potoana ela mare. Ela mare. Ato tsy misy Maputo zao aminay ato. Tsy misy Addis Abeba aminay ato. Ah, misy kely avao ny Addis Abeba a. Fa ny Addis Abebanay ato ady rano ino ty? Ady ranombary. Normal zany. Satria zahay miaina amin'ny dabara io. Tsy maintsy mifanisitositogna rano anagny rano anagny rano anagny rano. Mitovitovy amin'ny Addis Abeban-jalahy tsy mahazo ino ty. Eh, ka tsy ifanomezan-tsiny io satria io tanimbary io ny ivelomanay dia misy ny fagnondragnana madinidiniky. Kanefa matoa zahay, ny chef de région sy ny manam-pahefana maro, directeur ity directeur ny régionaux maro be reny napetraka ato hamaha an'izany problema zany ny ipetrahanay ato. Ary tsy hitako ilana ny chef raha tsy misy problema. Zany ny ilana anay ato. Hamaha an'izay problema zay. Kely sisa dia ho avy ny ino tiky? Ny krismasy. Kely sisa dia ho tonga ny faran'ny taona. Mino aho fa tsy diso zahay eto Menabe raha magnararaotra sahady. Ho tratran'ny krismasy soa, hanao krismasy soa anao Andriamatoa Président. Ho avy ny taom-baovao hivalona ity taona ity. Antsika tiky, antsika ny androany, antsika ny maray, antsika ny afako maray. Menabe tsy hiala aminao. Vahoaka mitambatra anaty na dia misy ny te hampizarazara. Vahoaka miray hina anaty. Matoa zahay nampianarina ary na mianatra ary mbola tadiavinao hampianarina, hainay ny mamaky teny, hainay izany. Dia ino no atao hoe fanjakana? Ny fanjakana dia tokana. Ino no atao hoe firenena? Firenena dia tokana. Fa raha fa firenena mizarazara moa dia firenena ino zay? Raha fanjakana mizarazara dia fanjakana ahoana zay? Fa misy te hanao baroa, tsy ho avy amin'izany ahay. Zahay anie mba magnaraka ihany koa e! Satria ao amin'ny fianarana misy ny atao hoe tantara. Tazefy. No nisy tantara vao haingana nisy an'izany hono. Ino moa izy teo? Dakar 1, Dakar 2. Hainay izany tantara izany. Da nisoniavina Dakar 1. Da nisoniavina Soamatsara Dakar 2. Inona ny zavatra nitranga? Tsy misy ny raharahiana na ny point na ny virgule na phrase inona na phrase inona. Tsy nahita zahay. Zahay ny zavatra nandalo teto amin'ny firenena. Fa ny raha isaorana ianao amin'ny fitiavanao ho Malagasy, amin'ny fitiavanao an'i Madagasikara, fa za dia gaga mihitsy hoe fa ahoana loatra ny to fandeferan'ity président ity zany, tsy takatrinay monsieur le président. Fa ny anay fotsiny dia hoe zay ombanao, ombanay. Zay ekenao, ekenay. Zay ny anay. Fa raha mi-cherche comprendre ny raha ataon'ny lehibenao ianao, tsy matoky azy zay. Tsy cherche comprendre hay hoe fa atao azy izy ty, atao azy izy ty. Ny raika teo tsy nivakiny loha Dakar 1, Dakar 2, anazy zay. Fa gn'antsika nisy fifagnarahana, hoy ianao hoe tsy maintsy ho hazaiko ny ohatran'izao. Misy limite-ny. Dia manontany ihany koa anao, ianao tsy manontany fotsiny hoe inona ny zavatra tsaratsara ao an-tahiana fa mbola manontany koa anao ino problema. Zay raha itiavako anao zay. Tsy ambarako anareo fa secret ny fitiavako azy. Hoy Malaly, hoy Malaly, secret hoe fitiavako anao. Fa problema maro, fa ny misongadina, ny misongadina ny problema de numéro un, problema numéro un, lalagna. Tianiko tery angamba zay. Problema numéro deux, lalagna. Problema numéro trois, lalagna. Lalagna aiza ho anao? Tianay Manja raha mba misy zavatra miseho eto, vetivety dia tonga eto Menabe. Tianay Beltsiry sy Ribina raha misy zavatra miseho eto, vetivety dia tonga eto Menabe. Igny moa miandry vazo, mana chance izy fa efa namany ho vita ny goudron miandry vazo malaim-bandy fa ho vita io. Ary ny fahinako anazy aza tonga dia efa mitohy makaty makaty io fa za ma tsy hilaza an'izay satria tsisy zavatra azoko omena sa mavandy eto aho. Ah, mampavandy ny micro ty refa tena sahirako tena. Zay sy zay izy Andriamatoa Président. Volagna 5 volagna sy 15 andro nahatongavanao teto. 119 ny distrika. Dia gaga ahay hoe fa inona marina loatra ny tena itiavan'ny président an'ity Menabe ty. Secret koa angamba zay. Secret. Tapitra ny anjara fitenenako satria izy no vahinintsika, izy ny ray aman-dreny nahatonga antsika hiaritra masoandro eto. Fa hihaino azy isika. Omby lahy fotsy loha anao Andriamatoa Président. Tonga soa anao eto, mitsodrano anao ahay Menabe manontolo. Ho tafaverina soamatsara anao. Na iza na iza hiraraina ho ratsy, mivadika amin'ainy agny ny ratsy nangatahiny. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy. Tohizintsika re tehaka mirefodrefo zay kabarin'ny lehiben'ny faritra zay a. Misaotra anao Andriamatoa lehiben'ny faritra.